Ho antsika rehetra rehetra vahoakan'Andriamanitra izay manatrika etoana ao anatin'izao fanateram-bokatra izao, satria zava-dehibe ho an'ny sampana ny fiombonantsika rehetra rehetra vavaka araka ity lohahevitra izay voizin'ny fefy androany ity, dia hoe hivavaka ao satria isika rehetra rehetra no samy hamaly azy, isika rehetra rehetra no samy hanohy azy. Hivavaka isika satria ny zava-dehibe indrindra dia hitaona ny olona ho any an-danitra mba samy hahita ny voninahitr'Andriamanitra hifampitantana ho any an-danitra. Misaotra tompoko. Hivavaka aho satria tsara ny Tompo ary Mpamonjy, Mpamonjy ny olona rehetra, araky ny teniny hoe izay rehetra manatona Ahy tsy mba misy laviny na dia iray ary ka tsika rehetra tsara ny manatona an'i Jesosy Kristy satria Izy irery ihany ny lalana sy fahamarinana ary fiainana, tsy misy afaka mankany amin'ny Ray raha tsy efa notarihan'ny Fanahy Masin'Andriamanitra. Misaotra tompoko a. Amen. Hivavaka aho satria ny antony hivavahako dia ny olana maro samihafa teo amin'ny ohatra hoe ny fiainako dia ny no antony ho aviko rehetra no angatahako amin'i Jesosy mba ho tanteraka avokoa. Hivavaka aho satria fa te ho voavonjy. Hivavaka aho satria izay no fitaovana sarobidy omen'Andriamanitra hakana ny fiainana any an-danitra. Hivavaka aho satria te handova an-danitra. Mila mivavaka satria te ho any an-danitra. Hivavaka satria Jesosy ny antony nivelomako a, Izy no mamelona ahy isan'andro a, mbola fahasoavany ny itobohan'ny foko isan'andro ka zay no hiderako anazy sy hivavahako foana. Hivavaka satria betsaka ny fahasoavana nomen'ny Tompo ahy. Ya, hivavaka za satria fandalovagna ambonin'ny tany teo ty, an-danitra any maharitra mandrakizay, zay ny antony tegna hivavahako. Hivavaka aho satria Kristy ny antony havelomako. Hivavaka izay satria ny Tompo mahery sady lehibe indrindra. Misaotra Tompo. Hivavaka aho satria te ho voavonjy ny fanahiko. Hivavaka satria efa fiainana mihitsy ilay izy. Dia ohatran'ny hoe tsy mety raha vao tsy mivavaka izany, ohatran'ny hoe tsy mahazo aina e, ary mety ho ohatran'ny sempotra mihitsy, izay mahatonga ahy hivavaka. Hivavaka aho satria mahafinaritra ahy loatra ny miaraka amin'i Jesosy, manana fiadanam-po aho ary maneho voninahiny. Aleloia, Amen. Hivavaka satria sarotra ny fiainana. Hivavaka aho satria Andriamanitra dia Tompon'ny zavatra rehetra Izy. Ary ny atao hoe vavaka dia hoe miresaka amin'Andriamanitra izany e. Ka mivavaka aho satria Andriamanitra izany no Andriamanitra lehibe indrindra dia miresaka Aminy aho izany. Mivavaka aho satria izaho olombelona, Izy Andriamanitra, Izy mahafantatra ny zavatra rehetra dia izay ny antony hivavahana. Zava-dehibe izany. Vavaka satria mafy loatra ny onjam-piainana eto an-tany sy ny problème ara-tokantrano. Aa satria mafy le mamelona zaza rery. Aa de apetraka amin'ny apetraka amin'i Jesosy ny problème rehetra rehetra e. Zany. Mivavaka satria tian'Andriamanitra. Mivavaka satria izay no hitako fa mahasambatra ny fiainam-panahiko. Hivavaka satria mila vavaka ity firenena malalantsika ity a! Dia mila fanahin'olona marobe ho vonjena ihany koa hiakatra sy ho taomina ho any an-danitra. Dia mila manantona an'Andriamanitra isika satria efa efa hita soritra amin'izao fiainana izao fa Efa kely sisa dia ho avy Jesosy dia hivavaka satria efa akaiky ilay fotoana.